Olona miisa telo no namony iainy ary fito ireo mbola tsy hita popoka vokatry ny fandalovan'ny rivodoza Jasmine tany antsimo andrefan'i Madagasikara araka ny tatitra vonjimaika farany navoakan'ny BNGRC. Olona miisa fito amby sivifolo amby zato na tokantrano miisa enina amby dimampolo izay mitsinjara amin'ny distrika telo no traboina. Olona miisa valo amby valopolo no nafindra toerana ao amin'ny gymnase couvert Tulliard. Dimy ireo toeram-ponenana ravatanteraka, roa amby dimampolo nahita-pahasimbana, roa ireo efitrano fianarana nahita-pahasimbana atao ampanian-drefana. Eo amin'ny lafin'ny foto-drafitrasa kosa dia lalam-pirenena fahafito ambin'ny folo mampitohan'ny Benenitra sy Beza no nahitana fapotehana. Radia iray no ravatanteraka ao amin'ny fokontany Sakavata, komina Ihara, distrikan'ny Benenitra. Andrin-jiro efatra no mianjera ary telo no ahina ianjera kosa tany Betioka Atsimo, tapaka anjero tao Tulliard Ville. Ampitantana toby sy zanona ny lahy nanolana tovovavy iray taizany. Ampampianatra roa lahy voaroroy ho nanimba namotika sekoly manara-penitra voafaritra misazy azon'izy ireo. Fantatra ny momba ilay vehivavy nisy namony tao Mahajanga rehefa mitohy ny fanadihadiana ataon'ny polisy. Andeha ho arahintsika ireo vaovao tapatapany. Sazy ireo taona hatrany maizina sy lamandy sy dimy hetsy ariary no azon'ilay mpitantana tompo sy ny zanany lahy nanolana ilay tovovavy tezainy te tsy fiheferana varadrano araka ny didy ny voaka androany. Sazy miatra folo taona hatrany maizina no azon'ny mpampianatra rola voaroroy ho namotika ny CEG manara-penitra Behalalana. Elizabeth Rasoanirina no anaran'ilay tovovavy hita faty ny fatotra sy natao tanaty gony ary nariana tany amin'ny fanalipakonandrova Mahajanga. Ampianatra taona fahatelo amin'ny lalam-pifanana paramedy ao amin'ny Ismatek Mahajanga izy ary avy any Marontsetra. Mety hoe ny fanadihadiana ataon'ny polisy any an-toerana. Vehivavy vao fito ambin'ny folo taona bevoka atsimo volana no maty notifirin'ny kaporaly iray miasa ao amin'ny 510e Belotsirobina tamin'ny alatsinainy teo. Raha ny fampitam-baovao dia mamy ny kaporaly io tamin'ny fotoana nitrangany loza teo amin'ny soroka ankavanana no notifiriny ary nivoaka teo amin'ny tratrany ankaviany bala. Mbola nandainga tamin'ny lehibeny indray izy avy eo nilaza fa dahalo no novonoiny. Voasambotra ny zandary avy ao Ankady Vorobe androany vao mangiran-dratsy ilay raim-pianakaviana mpanolana amin'ny fomba fenorobiana ny mpanampy ny vavy vao roa ambin'ny folo taona isakalina tao amin'ny fokontany Isangy komunina Panefy distrika n'Antananarivo atsimondrano. Marihina fa nisy ny fanairana sy ny antso vonjy mikasika hiditranga tao amin'ny tambazotra tserasera ny zandary izay nitatitra ny raharaha tamin'ny fibakiona ny zandary Maria nietsika avy hatrany moa tia farany ka zao ny fara tamin'ny fisamborana izao mbola tratra teo ampanatanterana ny filan-dratsy ny ity lehilahy ity tamin'ny fotoana ny samborana azy.